Inona avy ihany koa ireo lesona azontsika tsoahana avy amin'ny Getsemane? Isaorantsika Andriamanitra noho ny fitiavany fa mbola tiantsika mandrakariva izy ary mbola hitaona antsika ho amin'ny fibebahana. Andinika an'ireo lesona mety ho azo avy amin'ny tantaran'ny Getsemane isika sy ny ainan'ny mpamonjy isika azy ary ireo mpianatra tamin'izany fotoana fandaolo hivavaka. Tompo, misaotra betsaka hatrany izahay fa mbola maro ny zavatra tianao ampianarina anay arak'izay tokony ho takatray, ka miaino anao indray izahay mitenena aminay ary sitrakai ny fanahinao hampitoetra rehefa miteny aty aminay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lesona raisina avy amin'ny Getsemane, atao ambetikira izy io ary alahelo matetika no miaraka amin'izay hoe Getsemane izay. Fa andao isika tena haka lesona tsara ary anana alahelo araka an'Andriamanitra amin'izany fiainonany teny hoe Getsemane sy ny zavaniseho izany. Mitantaran'izay moa ny filazantsara efatra ny Matthieu 5:20-5:30 sy ny katrany amin'ny 5:50 any dia mitantara izay efa nivaky antsika isan'andro ary mbola afaka toizantsika. Fa ny Marka 4:12-2:30 koa dia mitantara azy io ary tsy voalaza ao amin'io Marka io zany hoe i Petera ilay nikapany sofina aloha raha amin'ny ilay namoahan'i Petera ny sabatra. Tsy voalaza zany ny anarany ary tsy voalaza ihany koa ilay nahaverina napetaka ny sofina. Ny Luka 2:20-7 kosa indray dia nasongadina ihany koa fa nisy anjely nalefa nampahery an'i Jesosy. Izay ilay hoe raha tsy nampahery izy mety efa lasa teo ny ainy. Ary noresahana ilay nanasitranana an'ilay sofina. Ny Jaona 20:20 ka hatrany amin'ny 1:11 any kosa dia voatonona koa Petera hoe izy ilay nanana sabatra, namoaka ny sabatra, namely an'ilay sofina. Ary voalaza tao ihany koa zany fa i Jodasy no nitarika an'ireo antokon'olona andeha hisambotra an'i Jesosy. Izany no fitantarana manodidina an'ity hoe tontolon'ny sahan'ny Getsemane ity ao amin'ireo filazantsara efatra ampirisihana handalina azy ireo amin'ny fotoana malalaka izay ananantsika. Fa hita tao anatin'izy io nefa ny hoe alahelo an'i Kristy. Ary izay alahelo an'i Kristy izay dia miasa ho tonga fibebahana hampanankarenantsika araka ny voalazany. Ao amin'ny Isaia 3:12-2:20 manorotsoritra an'izay alahelo izay tamin'ny ainany an'ilay fiainana izay tsy maintsy hiaretana fahoriana satria dia fahoriana lalina nefa dia natrehany tamin'ny alalan'ny fanolorana tena tanteraka no natafavoahany tao anatin'izay hoe ny aina fahoriana lalina izay. Ao amin'ny Isaia 5:12 moa dia milaza Andriamanitra fa ny elokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra ka dia tsy miaino Andriamanitra. Tsy miaino antsika Andriamanitra rehefa mandeha amin'ny eloka isika. Ary izay ilay eloka izay, ilay kapoaka mangidy, kapoaka ny fahatezen'Andriamanitra izay tsy maintsy nosotroin'i Jesosy, feno an'izay izy dia tsy nijery azy intsony indray ary izany nahatonga an'ilay alahelo faratampony teo amin'ny Kristy. Ao amin'ny Korintianina 2:5-20 koa azontsika jerena dia milaza mazava fa tombontsoa antsika no nirosoan'i Kristy tamin'izany hoe nanaiky hatramin'ny fahafatesana izany. Soa antsika ary ny fanavotana asy anao no nahatonga azy nanaiky an'izay fahoriana sy alahelo mafy izay. Voambara moa izay alahelo sy fahoriana izay. Niatrika tolona, niatra manaina Kristy ary tsy maintsy niafara tamin'ny fahafatesana moa zany izay tolona izay. Milaza an'izany Salamo 2:2-5:5 dia ohatran'izao nilazan'ny mpanao salamo azy hoe ny taolana mivaha, izany hoe miala misaraka ny taolana. Fahoriana raha antsika olombelona izao no miaina an'izany. Ny fo miempo ary tena marina izany tamin'i Kristy. Ny heriny maina, izany hoe tsy afaka nanoatra ny ninona intsony izy ary ny lelany miraikitra, tsy afaka nahateny intsony. Izany ny fahorian'i Kristy, ny aretany ho aso anao. Dia ao amin'ny Hebreo 5:17 andeha ho vakiantsika izay soratra masina izay hoe Hebreo 5:17 amin'ny anaran'i Jesosy. Tamin'ny andron'ny nofiny raha nanao fivavahana sy fangatahana nomban'ny fitarenana mafy sy ny ranomaso be
tamin'izay nahavonjy azy tamin'ny fahafatesana izy, sady voahaino noho ny fahatahorany an'Andriamanitra. Jereo zany fahoriana zany, ranomaso be. Inona ihany koa izy teo, fitarainana mafy, fangatahana tena tsy miato, fivavahana. Izany no ny ainan'i Kristy, ary lesona raisitsika hoe rehefa angataka amin'Andriamanitra koa isika dia mila ho tonga amin'izany mihitsy amin'ny zavatra izay angatahantsika, kanefa mahasoa antsika ny mandalo an'izay. Hampahiry-asa ianao ny Tompo mba ho takatritsika fa Getsemane no miteraka tombotsoa ny taranak'olombelona, ary ahatonga ny taranak'olombelona ho azo vonjena rehefa manaiky ny sitrapon'Andriamanitra. Ivavaka isika. Tompo, lehibe zany famonjenao, fahasoavanao, fitiavanao zany. Ny alahelonao sy ny fahorianao koa nefa dia tena faratampony, ary mety tsy azonay an-tsaina loatra aza ny ratsy indrindra ny zavatra niainanao sy ny mampavesatra azy. Fa rehefa miaina santionany zahay dia toa mihevitra fa misotro kapoaka mangidy. Ampio izay mba ho ampahereziny ny teninao mandrakariva, tahaka anao izay nampahireziny ny tenin'ny rainao, tenin'ny soratra masina mandrakariva. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatahana izany. Amen.